Ody e! Ody e! Ho avy e! Ho avy e! Manahoana ianao anaka? Salama bebe a! Inona vaovao e? Efa nandalo teo ilay namanareo ireny tamin'ny maraina ka. Namana iza? Ilay namanareo témoin de Jéhovah ireny ko nga nareo tsy témoin? Efa feno bokinareo ao an-tranonay fa aleo mba ho an'ny hafa indray bebe a! Aa! Tsy témoin aho ka! Mpivarotra paoma aho. Paoma! Hay ve! Fa nga zao efa fotoanan'ny paoma e! Paoma importation nenay itony le le amidy any amin'ny shoprite reny. Ko zany ve tsy paoma mpanakarena zany sao ny ohatrinona? Jereo ity izy mamirapiratra noho ny hoaviko. 8000 ny kilao de ataoko 7000 raha maka maro ndry e! Ko raha tsy de vahiny ry bebe ko 8000 ve ny kilao amin'ny paoma tsy manana an'izany aleoko miandry kely de mividy iray garabe eny an-tsena rehefa vokatra ny paoma. Za io koa anie ry bebe tsy miasa tsisy fidiram-bola fa de milafika ato amin'ny rinay ato ny ataoko raharaha e! Aleoko manao quinze ny zareo ato toy izay vonoiny le renikeliko ary. Za io mantsy princesse azonao Dia tsy niasa hatrizay dia tsisy n'inona haiko. Za anefa tsy te hiverina ary amin'ilay renikeliko ary fa kiala tena mahamono mahafaty mihitsy azon'ilay be fialonana, be fialonana fa efa manomboka mirodana tsinona dia efa miala ilay be fialonana any manjako. Tsy mirodana izany izy ry kiala. Oay! Toa tezitra be anao nga iny fantatrao? Aa ny tiako tenenina hoe aza manao olona an'izany akia mbola samy ho antitra e. Kokiala anie mauvaise amiko e. Eny e, mampalahelo ahy ndry fa aleo ndry omeko paoma gratuit anakiray mba manandrana dia mba amin'ny manaraka mividy tsy maninona zanako a. Ah merci bebe a, tsara ho anah kosa bebe zany, aleo aloha sasana fa sao dia misy covid na izany ary e, mandrosoa aloha bebe a. Aza sasana be sao miala le pozina. Maninona ozy bebe e? Aleo sasana tsara fa sao dia voan'ny tsy ampoizina e. Ah zay, aleo andramana ary. Ry Neny koa ange tato ry bebe ka tena voaingana ny voan'ny covid e! Tena loza mihitsy tamin'izay a! Ilay hatrominy iny no niatombohan'ilay izy. Nanavy daholo izy mianakavy avy teo. Za moa tsy nifindrany satria zareo amin'ilay fohy kely dia tsy tsy makaty amiko ny fofon'ainy fa ary amin'ny valahako ary azonao. Humm fa sahirana ihany aho tamin'izay a! Tena sahirana aho satria nay anakifito no miara-karakaraiko ato. Sahirana aho bebe a! Hohano amin'izay ary aloha ilay paoma e! Hohaniko ito e! Oay! Aleo aloha ataontsika story satria tony tsy fihinana itony mila atao story itony. Sady amin'izay koa mba ataon'ny olona hoe mpanankarena fa tsy hoe niala tary amin'ilay renikelinay tsy valahara tary dia hoe nitotongana fa mbola mahavidy an'itony paoman'i Shoprite itony. Ataoko story daholo ny anazy azo atao story. Za koa anie mampiasa an'le be connect any orange le 250 giga e, tsy lany laniana izany ry bebe a, zarazaraiko partageko amin'izy fito lahy fotsiny, tena tsy lany laniana, story tsy story, publication. Eny hoa, mahafinaritra be zany fa hohano amizay e, hohano amizay le baoma. Andraso aloha fa mbola mamaly an'le story-ko ato kiala Cendrillon e! Namako mantsy izy io. Kiala lasa princesse vao haingana io koa kiala dia namako ato. Fa malaza be hoe ny dara no nahazahoana an'le prince. Fa tafy kialako. Kiala Cendrillon. Leo an'ity koa. Andraso aloha ry bebe hamaly an'ity fa lasa be resaka koa i Cendrillon lasa tonga any amin'ny resaka réponse misy namana izay koa mantsy hoe réponse dia ato amin'ny groupe-nay ato hitanao dia izy io indray mpivarotra menaka kinana tonga dia Tsy vitako intsony ny miheno an'ity.